كرارج ملاجاس نملتشوانوني اي بي سي نيوز manokana kobaina masaka 300 ariary mahazo telo fatra vetrany kobaina miaraka aminao ato anatin'ny ABC News kobaina be otrikaina mety ho andrehetra arovo ny tenanao arovo koa ny hafa Ireo lohatenim-baovao. Tafiakatra ny tsipiky ny 5 arivo ny tranga vaovao, izany hoe 85 arivo, raha toka ny ampy 300 tato anatin'ny 24 ora araka ny tatra nivoaka io atoandrio. Ny tombo roa kosa ny isan'ny maty vokatry ny koronavirus. Miamarefo ny fiainam-bahoaka, tsy vahaolana andresena ao anatin'ny ady amin'ity valanaretina ity ny fanagejana ny vahoaka amin'ny karazana fepetra maro, raha tsy ampy ny fandraisana an-tanana ara-tsosialy ho an'ny vahoaka hoy ny fanambaran'ny RMDM androany. Nanambara ihany koa izy ireo fa nao ampamoaka momba ny fitantanam-bola tsy mazava. Any an-trano no tohizana ny famerenan-desona ho an'ireo mpianatra kilasim-panadinana, raha ny fanazavana ny entin'ny talentan-tsekoly iray androany. Mitombo ny andraikitry ny ray aman-dreny amin'ny fanaraha-mason'ny ankizy, indrindra ho an'ireo kilasim-panadinana ireo. Ho an'ny maresaka iraisam-pirenena, i Meksika indray izao no mitana ny laharana fahaefatra eo amin'ny filaharana kaobeny mitondra ny tsimokaretana COVID-19 araka ny tatra vonjimaika navoaka ny OMS sy ny AFD omaly. 57,900 ireo olona mitondra ny tsimokaretana any Meksika ary mahery ny 5,300 ireo efa namonjy any. Alatsinainy fa 13 ny volana Jolay taona 2020 ankafaliana indray tompo klasy tompo vavy no iarahako aminao tanatin'ny fampalalam-baovao amin'izao fiandohan'ny herinandro izao manolotra ny araba araka izany ary manasanao ampitiavana anaraka indray ny antsipiriam-baovao antsika hatramin'ny farany. Miamarefo ny fiainam-bahoaka tsy vahaolana andresena ao anatin'ny ady amin'ity valanaretina ity ny fangejana vahoaka amin'ny karazana fepetra maro raha tsy ampy ny fandraisana ny tanana ara-tsosialy ao an'ny vahoaka ho ny fanambaran'ny RMTM androany. Betsaka ihany koa ny fanilihana andraikitra ataon'ny mpitondra ankehitriny araka ny fanambarana. Ankoatra izay dia nanamafy ny RMDM fa tsy maintsy hamoaka ny mangarary amin'ireo fitantanam-bola tsy mazava na ny amin'izao fitondrana izao na ny tamin'ny andro ny tetezamita. Clarisse Razaherimanana eo amin'ny sary ny mampionina Andrianjalala. Teboka voalohany anaovan'ny RMDM fanionkevitra androany ny fanaisana ny amin'ny fiahiana ara-tsosialin'ny vahoaka ao anatin'izao amena ara-pahasalamana izao. Ny fanamafisana antoana ara-tsosialy mipaka any amin'ny isan'ny tokantrano ihany no heverina fa mampahomby ny fampiarana ireo fepetra rehetra araka ny fanambarana. Inona izany no ataon'ny malagasy amin'izao? Na inona fepetra raisin'ny fanjakana? Na inona fampitahorana? Na inona sazy atao aminy a? Tsy maintsy mandeha mitady izy ireo ary mimarefo dia mimarefo. Aminay a tsy misy fiahiana ara-tsosialy tena nojerevana amin'ny vahoaka. Omena je temps ndray zao ny any amin'ny firaisana fahaefatra. Omena je temps ny any amin'ny firaisana voalohany satria hoe any zany no atao hoe zaona rouge. Dia zao tsy maintsy hitombo foana io valanaretina io satria le vahoaka tsy tokony andendeha hitady ny aniko hoaniny dia tsy maintsy mitady vola satria tsisy fanampiana. Io je temps io tompoko a dia zao any an'le ny manana ihany amin'io ny manana le vola zay tokony ho zaraina amin'le vahoaka dia efa mena an'le orinasa zay antsy ivitianana an'le
sakafo fitiny lefa voka ilay lefa voka zany ni tondra ny heviny mikasika ilay resaka volabe na lefa any amin'ny paradis fiscaux ihany koa ny teo ny vin'ny RMDM le volan'ny lasain'ny banque mondiale iongy le tany amin'ny paradis fiscaux tsy vola 2002 à 2008 ihany fa 2002 à 2010 nous lasain'ny banque mondiale ao anatiny zany ny affaire bois de rose aiza le affaire bois de rose amin'izao fotoana zao izany nakany reny tokony ilaina mangaraha zany ao an'ny voaka malagasy ary ny fitoriana nataon'ny président professeur Razafilbera tamin'izany say indrisy moa tsy nyfaliny fitsarana malagasy le izy zany mbola fitakina mangaraha tetavin'ny RMDM ihany zany ary ao anatin'le paradis fiscal zany nylazain'ny banque mondiale fanomena ny malagasy 581 million de dollars c'est fanapiny io ho an'ny voaka malagasy ny resahany eto 10 millions de dollars nylazaina fa nampiasainy ho ampiasaina zany 5 millions nylazain'ny président azonyrina ratuel maly fa efa tikese ambiny zany 5 millions raha reo no ataony fanalana de carte tsotra de misy 570 millions de dollars zany tsy hita nakaizy reo izany nanandreo ny nambara ihany koa ny teo anivin'ny ity vovonany mpanao politika mpanohitra ity fa anao ampamoaka hatramin'ireo raharaha bois de rose sy ny vola azo tamin'ny fitrandrahana tany Solala nandritry ny andro ny tetezamita volana bois de rose vola tany amin'ny Solala nankaizy reny vola rey ianareo zany de mieritreritra fa madio ianareo io aia vidiny force hoany reny fa mieritreritra ianareo fa mahay mitantana fa ianareo mitenana manao ny mangaraha reto amin'ity firenena ity ho fakahita eto tsika ary tsy ho amelana io fa ho tadiavinay ny mangaraha rehetra ary zahay miantso ny rehetra zay manana dossier momba n'ity fitondram-panjakana ity avoainy dossier rehetra fa vony zahay fanatrika amin'ity fitondram-panjakana ity amin'n tsy mety rehetra zay ataony fa tsy misy olo reberebe nareo eto ka nareo no manao ny hadalana sy ny halatra ataonareo ka ny olona ahiliky nareo any amin'nykafa ianareo no mitondry ianareo no eo fa ho tadiavinay ny dossier rehetra momba anareo ary tsy maintsy ho avoaka anay amin'ny fomba ofisialy horentany horentanitra dia ho hitatsika momba ny fiatrehana ny ady amin'ny coronavirus nitondra fanamariana teo anivon'ny RMDM manoloana ireo mpitandro filaminana maro miatrana amin'ny akion-dalana rehetra sy miparitaka manerana ny tanàna fa miendrika fampiroroana ny vahoaka izany aretina no iadivana ankehitriny ka tsy tokony ho ny fandefasana mpitandro filaminana no fanefitra izany hoy ny fanambarana sao de mba fa misy fahavoazana ary nareo ty ranga ka tsy hainareo ny tokony ataonareo aretina ane ty resahany ity e tsy dahalo ty resahantsika ity tsy fanafiana olona firenekafa ty resahany ity fa aretina marary ka raha hainareo zany aretina zany tokony ho hainareo hoe ihinany tokony alefa oaloha alefaso ny mpitsabo antsoy daholo ny manana fahaizana momba zany ho entintsika miatrika nyity valana retinyity fa io fomba hitondranareo io paikady hoentinareo io manimba ny firenentsika tsy mety fanehokevitry ny samy mpitondra sa tena mivangongo irery eo ampelatana ny filoham-pireneny ny fafahana milaza ny marina ara-potoana aiza ho aiza ny sosialy sy ny fitsaboana ny aretina tandrifin'ny olom-pirenena eo amin'ny fiarahamonina io no fanontaniana napetraky ny mpanara-baovao maro omaly rehefa niainy tsara ny filoham-pireneny momba ny aretina sy ireo olona tsy de salama vao misy sorotra aretina dia tsy mila miandriandry testa fa tonga dia manao ny traitement avetrany andeha rahantsika ny antsiprian zay nahintsy ny filoham-pirenena daholo ny nafempenina sy ny takotakona rehetra makasika ny tarehimarika sy ireo tompona andraikitra isan-karazany izay vo sy maty ny COVID-19 atsika nlazaiko teo fa nisy olombavam-bahoaka zay andaozany fahafatesana nisy a lo olona ndaozany fahafatesana ka ao anatin'izay ngambany dia atombontsika amin'izay ilay izy satria mangarahara ny zavatra olazaina rehefa natao ny fitilinany reo solombavam-bahoaka dia nisy zany a solombavam-bahoaka raiky ambe folo tamin'ireo natao fitiliana hitanareo ngambany fa niseho tamin'ny ainao manjery a dia mitondra ny valana aretina coronavirus
Ary, tomi anten mirandul, ni piaramiasa rita tozani, de anisanzan, misni rewa lula, de misia efatambifulu, noa, mitundra, mitimkaritan. Et na niven ren ministère rita retren, dia mistku, noa, mitundra, anzaya, timkaritan zaya, anketin, bezak. Anisan tena voduna voluana amzania, de reo ula zem kira kira taratasi, rewa kursi, reoa mkirakira nreoa document maro isakarazan ary misy azy marina antenenao tato anivon'ny presidansa ohatra dia misy ao aminatin'ny brao anankiray dia olona anankifito dia tratra daoly izy anankifito reo misy zany misy ny olona maro eny anivon'ny ministera isatsikajiny ireny a dia tratra an'izay valanaretin'izay zay indrindra no tokony hitandremantsika tsy mba hita ara-potoana tamin'ireo tarehimarika navoaka ny sasany tamin'ireo olona maty ilay solombavam-bahoaka nodimandro moa dia nambaran'ny minisitra iray mihitsy fa tsy covid-19 no nahazo azy mazava ny toromarika aza miandriandry rehefa hafahafa ankehitriny a dia raha vao mitondra ny soritra retina ny olona anankiray tokony tonga avy hatrany a dia manatona ny toeram-pitsaboana ary homena ny fanafody tokony ho sahaza azy fa tsy tokony hiandro testa intsony marobe mantsy a ny olona efa mitondra n'ilay tsy mikaretina fantatra hoe raha vao mitondra n'lay soritra retina izy inona moa ny soritra retina be dia be ny olona manontany zao fa mila mafisina zany a ireo ny serasera fa na mafisina an'izay zany hoe ny olona raha vao ataoko amin'ny teny frantsay dia azavaiko amin'ny teny malagasy hoe manomboka misy ny perte d'odorat na ny perte du goût zany hoe rehefa tsy mahare fofona intsony na rehefa tsy mahare a tsirokanina intsony de efa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus zay le olona tsy tokony hiandro tsony zany hoe andeha anao test aloha vao andeha anao traitement fa tokony tonga de manao ny traitement akoatran'izay a de efa voalaza ombenimbeny raha marary andora miakatra ny maripana na mikohaka maina na marary kibo de mivalana zany zavatra rehetrarehetra zany manantona dokotera ve izany ahoana ny consultation aiza ny fiara fitaterana hividy fanafody ala volapaosy ve izany satria tsy mila miandriandry ny asa nefa tsy misy ny fitadiavam-bola mikatso ny sakafo tsy maintsy karohana isan'andro sa anantona CSB2 ilahatra CVO inona no fepetra anatevina ireo nambaran'ny filoamaly ireo raha tsy hivina efa nampanantena ny fitondram-panjakana hatrany amboalohany ny 4/2020 fa ho raisin'ny fanjakanany tanana daholy ny fitsaboana raha toka tafiditra eto toerana io aretina io fitantanana ny firenena dia mila fahaizana mitsinjo lavitra vonina trany sika hiatrika ny tranga rehetra ary mandray ny fepetra mifandraika amin'izany koa raha sanatry ny vava ladiny lela ka tafiditra eto amintsika izany valanaretina coronavirus izany dia efa miomantsika ary ho raisi ny fitondram-panjakana manontolo ny fitsaboana sy ny fandraisana tanana ny marary voan'izany aretina izany ireo marary mafy izany izao no azo antoka fa ho raisina eny amin'ireo ivitoerana vaovao vao notokanana sy roa hafa vao hotokanana ireo 2,000 ireo voan'ny coronavirus hitan'ny fiteliana tao anatin'ny herinandro farany mbola ito hiakatra io tarehimarika ankehitriny io faran'ny volana aogostra nefa vao tombanana ho tratra ny isa betsaka indrindra hoy ny filoa voafesa tsy voafeny aretina tsy misy mahafe azy ity hoy ny filoa ao anatin'izay a mba te anontany anareo aho hoe iza moa zany no firenena na fe mba nareo mba mametraka fantanina aminareo rovavy a hoe tena miparitaka le valanaretina dia mba meo firenena ray anie zany aro ify hoe na fe an'ilay ilay aretina firenena tsy misy tsy lavitra fa etsakaiketsy ny nosy morisy no sy misokatra amin'ny any ivelany mihoatra ny madagasikara noho izy mifantoka amin'ny fizanytany fa nahafe ny aretina i swisy sy new zeland taiwana ihany koa dia isan'ireo firenena tsy ahitana trangaintsony amin'izao fotoana izao
Olona roa indray no namony ainy vokatry ny COVID-19 ka lasa 7/30 ny fitambarany tafiakatra ny tsipiky ny 5,000. Ny tranga vaovao izany hoe 8,500 raha toa ka niampy 3,700 tato anatin'ny 24 ora araka ny tatra nivoaka io atoandro io. 5,100 kosa ireo sitrany ka lasa 8,700. Ankoatra izay dia niampy iray ihany koa ny manao ny forme grave ka lasa 5,500. 5,750 anisan'ny fitiliana vita nanomboka ny 5/10 martsa ka hatramin'ny 2/10 jolay teo araka ny tatitra hatrany. Fa tsy mbola vonona amin'ny fandraisana marary ny COVID-19 ireo CSB nanaovan'ny mpanao gazetinay fanadihadiana hatramin'ny androany. Miantso ny tompony andraikitra izy ireo hanampy ny fitaovana ampiasaina eo amin'ny resaka fanafody fa indrindra ny fiarovan-tena ny mpitsabo mialohan'ny hatrehana izany. Tsy mbola misy miova ihany koa amin'ny ankapobeany ny fomba fandraisana marary eny amin'ny toeram-pitsaboana tsy miankina. Andeha rahantsika ity fanadihadiana hoentin'ny Jasiel Anjara Feno sy Rova Andriamainkison ity. Vao maraina dia efa nisy olona tonga nilaza ny anao fitiliana COVID-19 teny amin'ny CSB iray no tsidihanay androany raha ny fanazavany tompony andraikitra tao. Marobe tsy toy ny isan'andro ny olona tonga nanao fizahana ara-pahasalamana teny amin'ny CSB io androany io raha ny fanazavany. Hatramin'ny 3 ora teo eo nefa nanaovana ny fanadidiana nilaza io tompony andraikitra io fa tsy mbola vonona amin'ny fandraisana marary ny COVID-19 ny fitaovana ampiasaina eny amin'ny CSB. Tsy mbola nisy fitaovana vaovao toy ny fiarovan-tena na ihany koa hoe karazam-panafody tonga teny amin'izy ireo hatramin'ny ora io. Mampatahotra ho ireo mpitsabo ny andray marary ny COVID-19 kanefa tsy ampy ny fitaovana enti miatrika azy. Laza kosa izy ireo fa tsy hanosibo-tanana ireo marary tonga eny raha feno ireo fitaovana ilaina eo ampiandrasana ny fanazavana entiny tompony andraikitra manoloana izany. Ho an'ireo toeram-pitsaboana tsy miankina, efa tafiakatra 100% mihitsy ny isan'ny marary raisina isan'andro ankehitriny raha ny fanazavan'ny mpitsabo iray. Vonona hitsabo ireo vao marina fa marary ny COVID-19 tahaka ny fitsaboana efa natao tamin'ireo marary ahitana ny soritra retina hatrany izy ireo raha ny fanazavany. Hatreto aloha tsy mbola misy miova ny resa-bola aloha amin'ny fizahana ara-pahasalamana na ny vidim-panafody. Ny saha-marary a dia ny saran'ny fitsaboana moa izany dia manao ny ordonnance izay dia mandeha mividy ny fanafody eny amin'ny mifanaraka amin'ny aretiny sy ny soritra aretina eny amin'ny farmasia izy. Ny forme grave aloha dia tonga dia alefanay eny amin'ny toeram-pitsaboana foana. Inona moa ilay forme grave dia efa tena hoe ilay sepotra izany ilay olona dia tsy afaka manao an'izay izahay izany tsy manana ny fitaovana mifanaraka andraisana ireo marary manao an'ilay forme grave. Fa izay indrindra ny efa angatahanay efa hatramin'izay mihitsy ny hoe izay izany mba mangataka fanampiana famatsiana fitaovana izany entinay miaro tena amin'ny fanjakana satria hatramin'izao izay dia tena mbola miantso tena ary na hividy ary izay indraindray tsy mahita hoe aiza no hividianana an'ilay izy. Andrasana araka izany izay fahatanterahany fepetra efa nambarany filoham-pirenena alina mifanaraka amin'ny fangatahany ireo mpitsabo ny marary ny COVID-19 izay efa miparitaka eny amin'ny fiarahamonina. Araka ny fampitam-baovao iray dia maro mihoatra ny fahita andavanandro indray ireo tonga nanao fitiliana ny lahatra tetsy amin'ny CMC etsy amin'ny village voara Andotapenaka ny maraina teo. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana, any an-trano no tohizana ny famerenan-desona ho an'ireo mpianatra kilasim-panadinana raha ny fanazavana nentin'ny talentan-tsekoly iray androany. Mitombo ny andraikitry ny ray aman-dreny amin'ny fanaraha-masony ankizy, indrindra ho an'ireo kilasim-panadinana ireo. Mahatsapa ho manana lesoka amin'ny fahalalana ratovy ny mpianatra manoloana ny tsy fahafahana miakatra an-tsekoly raha ny fanadihadiana hoentin'ny Jasiel Anjara Feno sy Rova Andriamainkison. Ny W sy ny solaitra be sisa no mifanatsafa sy mifanadina lesona ao anefitra ny fianarana amin'izao fotoana. Herinandro lasa izay tsy nisy mpianatra niakatra an-tsekoly rehefa niverina isaky ny tapakandro nandritry ny herinandro vitsy. Efa navoaka omaly nefa ny datim-panadinana. Tsy afa-manoatra ny sekoly fa any an-trano ny mpianatra no asaina manohy ny famerenan-desona. Bac à blanc, deuxième bac à blanc, deuxième BPC blanc, vitanay tamin'ny talohan'io. Efa mitsara an'io zany efa mbola isy ny troisième bac à blanc
si troisième PPC blanc. Si ma panine nanaï. Na tournerai mandrin, amblé de voir à talou, fatigue l'examen blanc. Na tournerai mandrinis, na tourne zouknis, na tourne namanis. J'ai notre révision. J'ai les yeux, afin qu'on va manoukatra caillé, afin qu'on va maman de patte caillé, afin qu'on va ma pièce à saint zé. J'ai des fa, il fa tsarze. Fallait saina rouillé, j'ai tignetski amitch, yinjava douce. Sarotra kokoa noho ny any ampianarana ny mamirindesona ao an-trano noho izy tsy misy mpanabe mitsara ny diso na manoro izay tsy hay hoy ity mpianatra iray ity. Tsy misy hoe fotoana voatokana isan'andro ny azy fa isaky ny fotoana mamety na tsy isan'andro azy. Mamorona frazy amin'ny français. Ohatra hoe alohan'ny anao devoara dia mianatra lesina alohany. Mbola mianatra foana alohany. Mbola misy smarty ay na ny ampianarana misy sady misy mpampianatra ohatra hoe manazava dia sady azoazo tsara le izy any ampianarana. Mitombo ny andraikitry ny ray aman-dreny amin'ny fanabeazana ao an-tokantrano manoloana izany. Miankina betsaka amin'ny fanaraha-maso ataon'izy ireo ny zanany ankapobeny no ampahomby azy amin'ny fanadinana ohatrehina. Za moa zany tsy de hoe zany hoe mijery azy hoe zany hoe tiavoana indray ity na hoe tiavoana indray ity fa efa troisième sana angamba ataoko hoe efa mahafantatra tsara ny hoe ny tokony ataony sy ny oran zany de tsy de maninona loatra aloha efa hoe mianatra tsara zany izy de efa miteny izy hoe vonona hiatrika le examen de efa zay le izy. Fiandro mbe volovolana katroka ny taom-pianarana 5/20/2020 ho an'ireo mpianatra kilasy mpanadinana sasany araka ny daty nambara ny filoham-pirenena alina daty izay mbola manalasala ny mpampianatra sasany hoe efa tena izy sa mbola vinavina ihany. Ny fanadinana CPE zany a dia amin'ny voalohan'ny septambra no atao ny fanadinana kosa mikasika ny BEPC dia atao amin'ny fa 4/10 ny volana septembre ka hatramin'ny fa 8/10 ny volana septembre zay zany ny BEPC ary ny fanadinana bakalorea kosa dia amin'ny fa 5 ny volana oktobra no manomboka izay fanadinana bakalorea izay. Izay no ny klasy mpanadinana fa tsy mbola misy resaka ny momba ny fepetra iraisana ho an'ireo klasy elanelany na ny klasy intermediaire. Raha ho an'ny sekoly rany no tsy dianay androany izao, any an-tokantrano ny avy no miatrika fanadinana famaranana ny ankizy, ny ray aman-dreny no ametrahana fitokisana amin'ny fanaraha-maso. Noraisina ihany koa izay fepetra izay isoroana ny fitakiana saram-pianarana matetika amin'ny ray aman-dreny, izay efa zary miteraka olana noho ny fahasahiranana hoy ny talen-tsekoly. Fanampiana ny mpampianatra izay mbola hitarainan'izy ireo fa tsy mbola misy valiny ny mahafa-po azo hatramin'izao. Je suis un peu plus de temps. Kubain,
Dia ankasitrahako indrindra ianao mbola manaraka trany ny IBC News amin'izao ora sy fotoana izao. Nefara tamin'ny fisamborana ny hetsika nokasaindreo mpiray fikambanana amin'ny Berija Ravelomanantsoa hitakina ny hamoahana azy teny Ambohipoandroany. Raha ny fanazavana dia tsy mbola navotsitra i Berija Ravelomanantsoa na dia efa saika nivoaka araka ny baiko nomeny ny filoham-pirenena avokoa azy ireo olona izay mitovitovy raharaha nanenjehana azy. Fanampanazavana. Lafima vao sosialy kosa indray efa ho isan'andro ny trangana tranomay eto an-drenivohitra. Araka ny vaovao azy dia anivon'ny sampana mpamonjivoana maharay antso vonjy amin'ny tranomay isan'andro izy ireo ankehitriny. Eo ihany koa ireo haitrano goavana na voankasika tokantrano an-jatony ny sesy tato anatiny iray volana izay mbola ady goavana atrehin'izy ireo amin'izao fotoana izao ny ahafahana miverina amin'ny isy tokantrany. Angom-baovao eto ny Clarisse Razaiarimanana sy Mampiona Andrianjalala. Ankoatra ny fiatrehana ny ady amin'ny coronavirus, tokantrano an-jatony maro ihany koa no mila fanampiana tsy manan-kialofana vokatry ny haintrano ny sesy teto an-drenivohitra. Isan'ahitana fahavoazana goavana tamin'ireny ny tany Manarintsoa Isotry niseho ny 1/2 jona, Andotapenaka tamin'ny 3/20 jona ary ny farany vao tamin'ny Sabotsy teo niseho tao Ambalavao Isotry. Raim-pianakaviana iray 5/7 taona no namony enina andrehitra izany ary mpamonjivoina roa ihany koa no naratra. Tamin'ireo loza ny fanesy ireo, anjato maro ny ankohonana tsy manan-kialofana hatramin'izao. Ireo napetraka ao amin'ny trano lay eny amin'ny niavana 67 hektara izao tokantrano miisa 5/20 sy 8/0 no mbola mijanona eny an-toerana 20 andro aty aoriany nisehon'ny loza. Le fahefa mbidy mihitsy izao ny tena mbola tsy hahafahana hoe verina manao trano izao satria ilay trano ao izany hoe tsy mety atao trano azo tsony fa tsy maintsy trano biriky. Dia izay mbola olana tsy hahafahana eto moa hitady trano hofaina izay manko tao tompontrano. Dia ilay hoe mbola hitady trano hofaina koa ilay mbola sahirana izay na vola hoentina hitady trano ary mbola sahirankirana izay. Tena ny sakana tsy hahafahana miala ety izany a dia ny trano hipetrahana iny mbola tsy vita. Dia ny angatahanay izany mba hanatonay ny fanjakana hanatona ny fananganana. Satria be da be ny anay mahitao ny trano mahay dia vitanay izany dia sitrihana raha miala ato iny. Fitetavam-bola izao tena tsisy mihitsy satria izay mivarotra atao a dia mahita ao daholo mivarotra anay. Dia ny angatahanay amin'ny fanjakana maheva izany mba hanampy anay hoe amin'ny fanampiana hoe mba hanampy anay anangana. Ilay zavatra tsy hahafahana miala ety izany a dia tsy fisian'ny trano ivantanana. Dia raha vao azo atao izany dia mangataka amin'ny fitondrana mba hanome briky tafontrano hananganana an'ilay trano. Rampitso no tapitra amin'ny fepotoana folo andro faharoa nandraisana ireto otraboina ireto teny an-toerana ary miankina amin'ny fanapahan-kevitra iray sy ny tompony andraikitra aorian' izay ny momba azy ireo. Fandraisana ny tanana ny lafi ny ara-tsakafo sy ny fitafiana ary ny fidiovana sy fanadiovana no sitrahan'izy ireo isan'andro. Mbola barainy kosa ny momba ny fahazoan'izy ireo trano fonenana izay tsy misy fandraisana ny tanana hatreto. Manampitrotraka ny ady amin'ny coronavirus izay tsy maintsy atrehina miaraka amin'ny be sy maro. Lafiny sosialy hatrany sy mitaky ny fanoloana ny sefo-pokontany ireo mponina ao Ampefiloha Ambodirano. Antony sy maro ireo fandeham-bola tsy mazava na ny lalany na ihany koa no nampiasana azy hoy ireo mponina. Ankoatra izay dia tsy mipetraka ao amin'ny fokontany ihany koa raha ny fanazavana. Mikel Ramarola. Tsotra ny mponina eto Ampefiloha Ambodirano. Ny sefo-pokontany no olana tsy nahatomombana ny fizarahana ireo fanampiana samihafa
filanjana sorabaventy milaza fa mitaky ny fialan'ny sy fokontany fa nehoana ireo mpirofa nahazo fanampiana ny fokontany avy amin'ny tsy miankana. Izay no nataon'ny mponina tao amin'ny fokontany be filoham-bodirano ho fanehoan'izy ireo fa tsy mazava ny fitantana nataon'ny sy fokontany. Efa maro ireo tatra natao na izany tany amin'ny distrika sy ireo tompona andraikitra mahefa izany saingy tsy nahazo valiny ireo mponina manoloana ny fiasana ity sy fokontany voatonotonona ity. Izy ity moa izany tsy vao androany a fa efa ela no nisy an'ity fanasorana filoham-pokontanina ity. Reto moa fa nisy taratasy maromaro izay nataon'ny solotena pokon'olona sy ny olon-dehibe taminay a nandeha tany amin'ny fangatana tany amin'ny filohan'ny repoblika dia efa nisy nalefa tany amin'ny prefektiran'ny polisy a izay tamin'ny volana jona tamin'ny herintaona. Efa nisy nalefa tany amin'ny distrika ny tana fahefatra dia nefa nisy koa fivoriam-pokon'olona izay nitaterahanay tamin'ny volana jolay tamin'ny sivy ambin'ny folo sy roa arivo dia efa nisy koa ny tatitra farany saika valefa tany amin'ny prefektura tamin'ny 13 Martsa fa nohon'ny fiovoana moa dia tsy tanteraka ilay izy. Ireo rehetrareo moa izany natao a dia noho ny fitakiana fialany. Raha tsorona aminareo a dia izy a mirehare aminay fa manana olona amin'ny distrika izy manohana azy a ka tsy ahalazo mihitsy izahay na dia efa misy ary ireo tatitra maro nataona ireo. Dia eo izany mampagaga anay fokon'olona hoe fa inona marina ny antony. Faraparany teo a dia natsona izahay sefosekotera rehetra mifampidinika tao amin'ny boribory tamin'ny fahaefatra izay mikasika ny fandaharana fandaminana moa ny fampandrosoana ny fokontany a ny valiny a fanasorana anay sy sefosekotera fa lazainy izahay fa nanongana azy tany ka ny fangatahana mponina dia tsotra. Izy io a dia tsy mponina be filoham-body rano tia ny profo efa any izy ity izany. Isan'ny tena nampiakam-peo ny mponina amin'ny fokontany ny zava-nitrangana indrindra itia mihana ity tamin'ny fizarana ny fanampiana tao amin'ny fokontany. Eo ihany koa ny mahakasika ny fanohanana ara-bolana taony sehatra tsy miankina samihafa. Ka tsy akianay tompoko ilay lazaina ny an'ny manjery sy ny gazety sy ny facebook hoe filoham-pokontany nanao azy izay rehefa teo tompoko ny navita sy nanatontosan'izao lalan'izao. Dia efa roa manarakaraka rehefa misy ny varomora tompoko a dia tsindrinay manokana eto mihitsy ilay fanavakavahana satria izay nijoro ny fahamarinana dia hoe tsy mahazo makavary eo ny rehefa teo. Ny mambiry ny rehefa teo sy ny mpiasa ao aminy a tsy afaka nakavaromora raha tsy afa taty oriana satria napiakapeo tany amin'ny depute izahay a dia izay vao nahazo telefona izy a dia izay vao afaka nakavaromora ny rehefa teo. Tsy tonga ny tena toerana kosa nisy fokontany teto rehefa noezana nangatahana fanazavana mahakasika ireo fitakin'ny mponina ireo andrasana ny otoy ny rara. Nisy fokontany maromaro ny taraina fa 7 volana tsy nandeha tamin'ny karama ny sasany indray vao mpanga fa manodikodina fanampiana mifampihinana ny samy madinika ary latsaka katerena ny ankamaroan'ireo tompona andraikitra ety fotony. Ny fanjakana manery, ny vahoaka manery, tsy mbola tazana treto hoe aiza ho aiza ilay digitalisation. Ho an'ny ankamaroan'ny fokontany eto andrenivohitra, tsy misy na dia tetibola ahafahana mametraka rano sy bidon ary savony anasan'ny olona tanana eo anoloany ny biraom-pokontany azy amin'izao amiana izao. Lafomba vao hafa indray mikorotana tanteraka ny orinasa sirama ankehitriny raha ny fantatra dia taoriny ny fametrahampelany ny PCA na ny filohan'ny filakevim-pitantanana sirama noho ny savorivory dia efa horay volana mahery izay no ny tokona ny mpiasa rehetra eran'ny nosy izany hoe ny any Brikaville nosy be ary ny eto Antananarivo. Jevina fa mitaky ny felany ny talet jeneraly amperinasa nyity orinasa ity ireo mpiasa ireo antony fitokonanio ny tsy fahafehezany mpitantanio ny asany raha ny nambaran'ireo mpiasa. Eo ihany koa ny fanararaotam-pahefana izay manitsakitsaka ny zaon'ny mpiasa ary ny code de travail raha tsy ivina mbola mitohy hatrany ny asa eo anivon'ity orinasa ity na eo aza izay fitokonana izay raha ny fampitam-baovao voaray. Vaovao sosialy hatrany sy anisan'ny nandrandrain'ny maro omaly tamin'ny fandarana manokana nataon'ny filohan'ny repoblika ny fepetra mikasika ny sosialy mahoaka sy ny fanampiana. Maro ihany anefa ankehitriny ny sehatra samihafa milaza ny tsy fampian'ny fepetra avy amin'ny fitondram-panjakana ho fitsinjovana ny vahoaka. Mampiakam-peo avokoa amin'izao ny rehetra indrindra ireo mpivarotra. Mikelandrianjaka eo misaron'ny Jinara Tsonarisoa. Thank you.
Manomboka mitokana tsikelikely amin'izao fotoana izao ireo mpivarotra tsy tafiditra ao anatin'ireo voalaza ny fanjakana afaka misokatra. Natsahatra ny asa fitadiavana isan'andro kanefa tsy misy ny fandraisanan-tanana na fitsinjovana hoy ireo mpivarotra ao amin'ny tsena ny mandroseza omaly. Ireo mpivarotra kojakoja, fitafiana sy vokatra hafa ivelan'ny sakafo no nivondrana nanao izay fitakiana amin'ny anokafana ny tsenan'izy ireo izay. Somary malahelo ny fonay satria dia roany izahay mpivarotra lamba, mpivarotra solde, ao ihany koa ireo mpivarotra kapa isan-karazany izay misy eto amin'ity toerana ity. Koa mangataka aminao izay Andriamatoa filoham-pirenena Jaina, satria matsapy izahay fa dia atao ankilabao ny mpivarotra friperia sy ny mpivarotra kojakoja. Izahay tompoko dia olona homan-kanina, mamelom-bady aman-janaka, manofa trano. Koa mangataka aminao izahay mba jereo satria izahay dia na dia ny fanampinana tao anatin'ireny kofinoma rehetsarehetra ireny dia tsy nahazo izahay, tsy nandray izahay. Koa mangataka aminao izahay mba jereo mpivarotra satria mijaly inona no hoaninay. Ny tsy fisiana no manosika azy ireo manao ny fitakiana mba azahoana alalana hivarotra mitovy amin'ny mpivarotra vokatra sakafo sy vokatra teny ilain'ny mponina amin'ny andavanandro araka ny fanazavan'izy ireo. Ay izany a mpivarotra eto Mandroseza ary efa ely izay tsy mivarotra nefa izay a mamelon-janaka, manofa trano, mandoha eko lazo mpianatra. Ny entana midinay tompoko a dia entana trosa daholo manenjika fersoman' olona ay. Dia inona izany nandoavanay amin'ny fersomanay ary inona koa nefany a ny hanina ho an'ny zanakay ary mba mitarainy izahay a mba anaiky mba raisinao mandramantosy filoa ny fangatahanay fa izay izao volanay efa ela ely izay nitsoka ny lamba ny volanay anka izay tsy manako hohanina raha tsy mivarotra izahay. Tsy ny eny Mandroseza ihany nefa no voakasika izany fa toeram-pivarotana maromaro eto andrenivohitra ihany koa. Araka ny didina voaka ny fiadidiana ny tananan'Antananarivo anefa dia amafisina ny fampiarina ireo fepetra izay voalaza rehetra. Ivadika amin'ny maresaka iraisam-pirenena isika i Meksika indray izao no mitana ny laharana fahaefatra eo amin'ny filaharana ankapobeny mitondra ny tsimokaretina COVID-19 araka ny tatitra vonjimaika navoaka ny OMS sy ny AFD omaly 5,777,600 ireo olona mitondra ny tsimokaretina any Meksika ary mahery ny 5,300 ireo efa namoniainy. Araka ny tatitry ny OMS ihany dia mahatratra 13 tapitrisa anisan'ireo olona voakasiky ny COVID-19 maneran-tany ary 5,000 sy 6,000 sy 5,000 ireo efa namony ainy. Indeha arahantsika ny antsipirian'izay eo amin'ny sarin'ny France 24. Tamin'ny alahady teo no namboaka fanambarana ny AFD niaraka tamin'ny OMS fa i Meksika ny eo amin'ny laharana fahaefatra amin'ny filaharana kabobe ny COVID-19 izany hoe aoalohany Italia. Etazonia no mitana ny loha laharana amin'ireo ahitana maty betsaka indrindra 5,300 siraetsy mahery izany. Aorianan'i Etazonia, Brezil ary manaraka i Royaume-Uni. Araka ny tatitra ihany dia 5,700 ireo mitondra ny tsimokaretina ao Meksika ankehitriny ary 5,300 no efa namoniainy. Tao anatin'ny 24 ora fotsiny ohatra dia efa nahatratra 28,700 ireo tranga vaovao ary 75,700 no indray namoniainy tany an-toerana. Tamin'ny fiandohan'ny volana jona teo dia Meksikana 70,000 tapitrisa no miandrandra ny ampiakatra aingana ny toekarena any amin'ity firenena ity miaraka amin'ny fanokafana ireo sehatra ary ekonomika tena mampiodana ny toekarem-pirenena rehetra. Raha ny fantatra dia 3,600 no tranga vaovao vao marin'ny OMS tato anatin'ny 24 ora farany manerana izao tontolo izao. Nampiakatra io izy io Etazonia, i Brésil, Inde ary Afrique du Sud. Raha tsy misy ny fiovana dia mety hananika ny 13 tapitrisa ny olombelona voakasika ity aretimandoza ity araka ny tatitra ofisialy avy amin'ny OMS satrany. Raha tsy ahivana 5,500 ireo olona efa namoniainy tato anatin'ny 7 volana ny partany ny valan'ny aretina COVID-19. Dia iny maresaka iraisam-pirenenan'ny ankio tompoko lahy tompoko vavy no entsika indray hifanaovam-beloma tamin'ity androany ity. Mankasitraka anao hatrany no nisafidiananao ny anaraka ny ABC News. Mandrapitafario a manaraka indray veloma tompoko.
ABC News no narahinao teo niaraka tamin'ny Croix Rouge Malagasy. Tolotra manokana kobahina masaka 700 ariary mahazo telo fatra avetrany. ABC News no narahinao teo niaraka tamin'ny kobahina. Kobahina, be otrikaina, mety ho andrehitra. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa.